Hatramin'ny faran'ny taona 17 no heverina ahavita ny lalam-pifidianana vaovao araky ny nambarany teo anivon'ny voamera-malao tena misana ny fifidianana. Ny komity iraisan'ny ministera no tokony mamoaka ny volavolan-dalàna mifehy ny fifidianana. Dia efa tafapetraka eny anivon'ny gouvernemanta zany ireo foto-kevin-dehibe hitondrana ny fanatsarana ny didy aman-dalàna mifehy ny fifidianana eto Madagasikara. Dia ny dingana manaraka zany dia efa tafatsangana ihany koa ilay komity iraisan'ny ministera izay ahitana ny prime ministre mitarika azy, ahitana ny solotena ny ministry ny fifandraisana sy ny serasera, ahitana ny solotena iray avy eo ministera ny atany fitsinjaram-pahefana, ahitana ny solotena iray avy eo anivon'ny ministera ny fitsarana, ary ahitana solotena iray avy eo anivon'ny ministera ny vola sy ny teti-bola. Ireo olona 5 ireo zany no ao anatin'ilay komity iraisan'ny ministera. Ka ny asan'izy io indray zany rehefa eny am-pelatanany, ary efa any am-pelatanany efa rovolana lasa zay ireo foto-kevin-dehibe tokony iengan'ilay fanatsarana ny didy aman-dalam-pifidianana, dia io komity io zany no amadika an'ireo sosikevitra ireo foto-kevin-dehibe fanatsarana ireo ho avadika ho rijantenina didim-panjakana na ho rijantenina làlana. Dia ireo volavola didim-panjakana na volavolan-dalàna izay vita ny volavolain'ny komity iraisan'ny ministera amin'izay zany no alefa olanina. Mandritry ny fivoriana ara-potoanany antenimieram-pirenena no tokony andanian'ny parlemanta ny lalam-pifidianana. Raha ny fahitana azy aloha dia tokony ho tratra satria dia efa mba feno dia feno ihany ny sosikevitra narosonay ny engaveto amin'ny sini nakany amin'ny zareo, ary manam-pahaizana sy teknisianina avokoa ny eo anivon'ny ministera andrafitra azy io. Ny eny anivon'ny antenimiera dia marina fa eo ireo volavolan-dalàna hafa sy indrindrandrindra ny volavolana teti-bola zay tena antony fivoriana faharoa ara-potoana io, kanefa izay mahita fa raha sanatria ka tsy tratra ao anatin'io dia azo atao ihany ny manatanteraka manatotosa fivoriana tsy ara-potoana maika any amin'ny voalohan'ny taona 2024 farafahatarany. Raha ny fenitra iraisam-pirenena dia eo amin'ny enim-bolana mialohan'ny fifidianana no ivoahan'ireo làlana mifehy ny fifidianana, ary heverina eo anivon'ny seni fa tokony mihoatry ny 7 volana ny ivoahan'izay raha ny eto amintsika izay sarodalana, ary ahafana manaparitaka sy mampafantatra ny olom-pirenena ny lalam-pifidianana vaovao.